Miarahaba antsika rehetra indray rankizy a, mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana Tsy Haiko Miseho mita amin'ny fahitalavitry ny televiziona malagasy. Manam-bahiny be dia be izay, nareo ihany koa an, izay te hivahiny ato anatin'ny fandaharana dia efa misy ny laharana hifampizarana dia afaka mifampiantso. Ohatran-dry zareo izao an, niantso an, dia noraisinay, dia rehefa tsy miantso anay nareo dia taraiky any an-trano any. Zay an! Hum. Fa izao aloha, anontaniantsika indray hoe iza ny vahinintsika? Iza ny anaran'ilay vahininay ato aloha e? Miady. Hum. Ioana. Ioana. Esther. Irina. Yardi. Yardi. Erika. Hum. Ryan. Mhm. Sander. Ie, izany ny anaranay. Ary iza ny anaranareo any an-trano any? Tsy hainay. Zao a, reto ankizy reto a, efa mianatra reto. Efa mianatra aloha sa mbola tsy mianatra e? Efa mianatra. Atsangano ny tanana izay efa mianatra. Oay ô, efa mianatra daholo. Hono aza izao, firy ème izao ianao? Onzième. Onzième. Inona avy ny ataon'izany classe de onzième izany any am-pianarana? Savoir, sagesse, intelligence. Ouay! Savoir hono, sagesse hono, intelligence, nareo any an-trano ve mahay an'izany? Resiny daholo nareo. Fa aiza nareo mianatra an'izany aloha e? Aiza nareo mianatra? Bali school. Bali school. Aiza misy an'izany Bali school izany? Ampandrimbehivavy. Ampandrimbehivavy, aty Ambohidroa aty rankizy no misy an'izany ho an'izay tsy mahita. Zay an! Dia tadidiana ny anaran'ireny sekolinareo ireny fa raha vao tonga aty amin'ny Tsy Haiko Misaona nareo dia tsy hainay an! Dia tsy fantatry ny any an-trano ihany koa. Nareo ve aloha tia milalao e? Hum? Inona izao ny kilalao tena tianao? Milalao baolina! Sao dia mamaky vera aloha na mamaky fitaratra rehefa milalao baolina? Fa aiza nareo no milalao baolina? Any an-tokotany, dia any an-tokotany no milalao baolina. Ary ilay ankizy vavy kely ato, inona ny kilalao tena tian-dry? Saribakoly. Saribakoly! Ny an'ny ankizy vavy kely moa raha tsy saribakoly dia manao dinette. Angaha nareo tsy mba manao tantara vato aloha e? Hum? Manao sa tsy manao? Manao. Mahafinaritra be ireny e! Ny anahy tamin'izaho mbola kely a, tantara vato ny anahy tena tiako. Zao, andao aloha tsika hiaraka hilalao, rehefa avy eo tohizana ny resadresaka miaraka amin'ireto vahiny ireto. Origami, origami. Dia origami dia manana toetra, manana toetra lafiny ny iray ihany no miloko. Fa tsy misy loko ny ampatrikany dia ihany fotsy. Manana taratasy tsirairay, manana taratasy. Voalohany indrindra apetraka ny tsy loko fotsy. Dia aoritra roa, atambatra tsara aoritra roa. Manao atao rectangle, rectangle. Atambatra tsara ny tsy mety ny voatsiratra tsy mety ny midina atambatra tsara. Ny manaraka sokafana ny dia efa misy fitsipika voalohany dia miakatra taratasy dia aoritra manaraka fitsipika voalohany. Aoritra fitsipika voalohany. Aoritra ny Dia zava-dehibe indrindra ny tsy misy anelanelany iny e, tsy misy fotsifotsy, tsy misy anelanelany iny e. Amin'ny manaraka dia aoritra roa, aoritra roa dia atao carré, atao carré kely. Dia manaraka ny sokafana ny sokafana ny sokafana ny taratasy. Dia efa misy fitsipika avy amin'ny voalohany e. Dia alaina, alaina ambony dia miakatra ny miakatra taratasy. Misy fitsipika le atao client. Ankavana atao. で、このスカバナスカバナでマランチャマランチャマランチャで、じゃあね。で、manana kare. で、ambadika ne ambasy. で、洗いなしね、洗いなしで、煽りちゃちぴかもぶわね。ぴかもぶわね。洗いなしで。で、1分かな、アンカバナナ旅で。おまらんちゃちゃらね、まらんちゃちゃらで。はい、じゃあ、みとびあおりちゃね。あ、ね。で、ミシミハニージね、ミシミハニージあおりちゃ、これとしね。ペラナミハニージね。じゃあ、これね。で、みとびあおりちゃ。うん、じゃあ、じゃあ、で。で、あたう、わたに。ケルシサね、ケルシサね。バナナルー、トングチャルー。トングチャルー、ジャマルー。で、洗いなからたしね。で、ミディナ、ミディナダオル、ミディナダオル。あおりちゃん、ミディナダオル。で、クリスタンで、アミニハラにね、スカハナで、エファピシピチピカね、エファピシピチピカで、アオリチャ、アナキ、アオリチャアナキで、アオリチャアナキで、じゃあさね。で、マナオサリーに、マスに、ブブーに、バタにね。ビタニカメレオン、マナウベルマー。 Rehefa avy niala voly kely isika tao anatin'ilay hoe ankizy milalao dia mila mianatra. Nareo ve rehefa avy maka rivotra any am-pianarana dia mianatra? Ie, mianatra. Inona izao no fianarana tena tian-dry any am-pianarana? Ohatra izao ilay matière inona re no tena tiako e? Inona hono? Tsy miteny izy rankizy a! Anazy irery hono izany fa nareo a tsy tianay hahafantatra an'izany. Inona ny essai? Mathématique. Mathématique! Mahay manisa be mihitsy izany? Izany? Mahay manisa? Raha anontaniako izany dia mahay? Ie, mahay. Nareo any an-trano, raha te hahay hanisa nareo a, dia manantona anazy. Iza moa ny anaranao teo? Hardy. Ah, manontany an'i Hardy hono a, izay tsy mahay matematika any an-trano any. Ary ilay olona kely ato, ato. Hein. Inona no tena tianao any am-pianarana? Izany hono? Efa mianatra ve aloha e? Efa mianatra ve nareo? Efa mianatra ny lohany fotsiny ny ahetsiketsiny eto a. Dia efa mianatra izy a, efa mahay zavatra be dia be izy. Rehefa avy eo tantarainay aminareo, alao aloha tsika hiaraka hianaraka ny ankizy mandalina. Salama, hello, I am Jenna, and today we are going to talk about school things. School things are very important. If you don't have your supplies or your things, then you can't learn. The first thing is a Pen, stylo. The next is what you write in a copybook. Cahier. The next thing that you need to make lines straight is a ruler. Once you have a ruler, a copybook, and a pen, how do you hold these things? You need a bag. Students aren't the only ones who need things for school. Teachers need things too. The first thing a teacher needs is somewhere to write the lesson. That is the blackboard. The tableau. Teachers also need something to write on the blackboard with, which is where we have chalk. And the last thing I want to add is a sponge to clean the board. We have a pen, a copybook, a ruler, a bag, a blackboard, some chalk, a sponge, and those are all school things. I want to add two more things. A water bottle, so you can have some rano, and a book. There we go. Let's review. What is this? This is a bag. And here we have a blackboard. To write on the blackboard, we have, oh, where is my chalk? Found some chalk. Next, we have something to clean the board with, a sponge. Next, what's this? It is a water bottle. In my bag, I found a pen. Next, oh, a big book. And the last thing, a copybook. I'm so glad we could review our school supplies. Thank you for listening. Veloma! Eny ary e! Rehefa avy nianatra ny ankizy mazava ho azy mahay. Ireto ankizinay rehetra rehetra ireto mahay. Inona moa ilay tena hainao? Français. Français! Afaka manome kely ve ho an'ny ankizy any an-trano? Ataovy mafy be ho henonay ary e! Ahoana moa ilay verbe? Ataovy mafy be e! Ataony moramora kely ilay izy, ny vavany fotsiny ry ankizy no hitako mihetsiketsika. Iza aloha no manana zavatra omena ny ankizy any an-trano ary e? Alao anontaniako mihitsiny. Ataovy mafy be mihitsiny. Ataovy ilay hirantsika. Are you ready? Are you ready? Yes, I am. Yes, you are. If you are ready, if you are ready, keep quiet and sum up. Iza hono nampianatra anareo an'izany? Iza no nampianatra anao an'izany? Maîtresse. Ah, ataovy coucou maîtresse aloha haingana ary. Coucou maîtresse, dia misaotra betsaka tamin'ilay hira teo a. Iza ihany koa mbola manana hira? Iza mbola manana hira? Ataovy mafy be aky ao. Ah, roulez les fils, déroulez les fils, tic tic tap tap tap. Doigt au plafond, doigt à terre, vers la fenêtre, vers la porte. Tape dans tes mains, un, deux, trois, sur tes genoux, mets tes doigts. Isaorantsika ireto ankizy ireto a, nitondra an'izay hira izay, dia nareo any an-trano ihany koa ve manana hira na tsianjery na kabary na zavatra be dia be? Ho eto aty amin'ny Tsy Haiko Misaoma aty. Izao tsika dia hanaraka indray ny talentan'ireo ankizy hanatonga ny azy taty amin'ny Tsy Haiko Misaoma. Indray andro hono, hoy izy dadan'i Faramalemy hoe, andana misinton-drano, za malemy be fa tsy afaka. De nosintomin'i dada le rano, de nirahan'ny dadany ndray hoe andana, Koto be kibo andana alaivo le rano fa efa avy nosintomiko, de hoe kiboko ary tady tsy ho zakako. De hoy izy dadan'i Koto be kibo hoe andao ary iny izy ireo any anaty ala, de hoe andao ary. De mody hoe andeha haka kitay, de lasa. De tonga tanaty ala zareo de hoe hoy izy dadan'i Koto be kibo hoe endraso eo zay fa andeha haka kitay atsy. De mody lasa mody hoe haka kitay nefa zareo lasa nody. De hoe ary mbola tsy miverina foana zareo, efa ela be zay. De hoe andao ary andeha any tsika de any mitady zay atao any. De niroso tanaty ala tany zareo, tany. Nahita akondro, de naka le akondro, de avy any amizay trino be, maimbo olombelona, maimbo olombelona. De tonga, de avy eo i Koto be kibo niakatra, nifanampy zareo niakatra tambon'le akondro. De avy any amizay trino be hoe ampiakaro any aho raha tsy zany nareo laniko. De mody hoe andao ary, de nalain-jareo le tady de natorakany de notazomin'ny trino be de misintominy, de tonga tambonimbony de navotitrany, de nitontona, de hoe. Ankona reniny de nidina zareo izy roa lahy de lefa, lefa. De tonga de lefa de nenjehan'ny tranobe. De mody hoe mijanona fa tsy hohaniko aby nareo. De nijanona. De andao aloha hozy izy hoentina hoentina atsy an-trano de mody vokisan'ny tranobe zareo de avy eo am'zay hohaniny. De de io aloha ny vary hohano, mihinana. De revô elaela am'zay de hozy izy koto be kibo hoe andao ampiakarina atsy ambony tafo itsy vato itsy. De vao miditra tranobe de alatsaka. De nataon-jareo de nampiakarina. De vao niditra tranobe de natosika an'izy roa de latsaka le izy de tamin'ny lohan'ny tranobe de maty. De nalain-jareo am'zay ny varin'ny tranobe, de avy eo am'zay zareo lasa nanan-karena, de nivarotra, de lasa any anaty ala zareo mipetraka. Angano angano arira arira zaho mitantara ianareo mihaino. Indray andro hono rankizy nisy akoho sy ny papango, dia nindrana fanjaitra tamin'le papango hono i akoho. Dia hozy izy ny papango hoe aza ariana fa alaiko ny taranakao. Dia eny ry papango hozy izy, eny ry papango hozy izy n'le akoho. Dia nanjaitra amin'izay le akoho dia very amin'izay le fanjaitra. Dia hoy izy le akoho hoe ô papango, very nge le fanjaitra e. Dia hoy izy le papango hoe alaiko hozy izy izany ny taranakanao. Dia izany hono no nahatonga ny papango nangalatra zanak'akoho dia izany koa nahatonga ny akoho mangadingady fasika. Tononkalo farihy manganohano, ny alina mantsy mangina, ny zavaboary dia sina, ny volana re no manjaka, fa izy no tompon'ny laka, dia indro ny volana roa, izay manana endrika soa, no hitako teo anoloany, ho tahotra ny vita fotoana. Ny alina mantsy mangina, ny zavaboary dia sina, ny volana re no manjaka, fa izy no tompon'ny laka, dia indro ny volana roa, izay manana endrika soa, no hitako teo anoloany, ny tahotra no vita fotoana. Tapitra sahady ny fandaharana Tsy haiko ny soma ho an'ny androany. Isaorana ianao tany an-tokantrano tsy misaraka aminay, dia isaorana ihany koa ireto vahiny ireto nanaiky nifampizara tato anatin'izao fandaharana Tsy haiko misoma izao. Mialohan'ny tena hisarahana, izahay tsy manaiky mihitsy raha tsy manolotra hafatra. Inona indray ara ny hafatra e? Atombokintsika ato indray ny hafatra. Mba manana hafatra koa za an! Inona ny hafatra ho an'ny ankizy? Hum? Inona ny hafatra ho an'ny ankizy? Hendry be izy rankizy e! Nareo any an-trano koa mila hendry be. Inona ny hafatra ho an'ny ankizy? Manahoana hono? Aa, inona ihany koa? Tongava aty amin'ny Bali School. Tongava hono aty amin'ny Bali School. Aa. Hendry tsara. Hendry tsara hono. Mianatra lesona. Mianatra lesona hono rankizy a. Tsy mamalivaly an'i dada sy neny. Tsy mamalivaly an'i dada sy neny. Ary neny ilay olona kely ato. Inona ny hafatra? Manaraka ny tenin'izay omen'ny ray aman-dreny. Izany hono rankizy manaraka ny tenin'izay omen'ny ray aman-dreny. Ary nenao inona hono ny hafatra? Za amin'ny manaraka aho vao hiteny an, fa nareo aza manontanintany anah eo. Zay an! Aleo zay andeha hody amin'izay, tapitra ny tsaiko misaoma. Andeha hody amin'izay tsika an! Mbola hivahiny ato an-tsaiko misaoma aloha sa tsy hivahiny intsony e? Mbola hivahiny. Mbola hivahiny. Dia rehefa mivahiny dia miteny amin'izay, miresaka amin'izay an! Zany an! Ndao ary zay andeha e! Manao veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma e!